Elakely amin'izay ny sehatry ny fanabeazana, fanabeazana ny hoe fahitanao ny tontolo mpanabeazana ao anaty fiarahamonina mantsy misy fanabeazana ko tsy hoe ny aty amin'ny fampianarana. Rehefa miresaka fanabentsika dia mety ho ao anatin'ny mpitondra fivavahana, ao anatin'ny mpampianatra, ao anatin'ny mpikirakira amina hainao manjery sy ny sisa. Fa raha mijery ny zava-misy eto Madagasikara tsika, raha ohatra ny eto Antananarivo sy manodidina fotsiny resahana, lay tsy tafita ve ho an'ilay olom-pirenena lay fanabeazana noratovina nandritry ny taona maro tany amin'ny sekoly, sa tsy nety le fomba fampitana azy, sa inona le tena antony na tonga ny hoe lasa miboroka be ny olona tsy de misy fifanajana loatra ao anaty fiarahamonina? Izay indray no idirana sy ovaliana de zavatra roa no afangaron'ny olona, afangarony ny atao hoe mampianatra sy manabe, afangarony ireo. Ny antony dia ity: ny manabe ane ho ahy izay tsy natao ho an'ny atyhetsik'olo rery fa natao a ho an'ny fiarahamonina, manabe fiarahamonina, natao a ho an'ny atyhetsik'olo, manabe fiarahamonina atyhetsik'olo, natao a manabe ny atokom-pivavahana isan-karazany izay tsy hidirako fefa maniry ohatran'ny anana koa avelantsika any amin'iny fa tsy hitarina amin'iny hoe atokom-pivavahana. Dia tokony anabe daholy a reny olona rehetrarehetra reny fa tompona andraikitra voalohany koa ankoatra ny ray aman-dreny ny atyhetsik'olo, ka tsy mitovy mihitsy ny atao hoe fanabeazana atyhetsik'olo sy ny fampianarana atyhetsik'olo. Dia efa hitako foana io, ny fanabeazana ao a dia manomana olona anam-pahaizana, zany hoe aka diplômina, na ny diplôme etoterana io a na ny diplôme any velany, ary ny azafady fa nampifantsoko kely, ny fampianarana zay. Fa ny fanabeazana dia mamolavola olombanina ahay savoir vivre, ahay iaina, ahay iaramonina. Zay zany averiko indray mandeha kely ny fanazavako hoe ny fanabeazana dia mamolavola olombanina, zany hoe ahay savoir vivre, iara-miaina, iara-monina, afantatra ny tokony atao eo amin'ny zavatra rehetrarehetra, ary ny fampianarana mikendry olona anana diplôma ahay. Ireo zavatra roa ireo zany tsy tokony hisaraka fa tahaka ny rano sy vary. Ka raha ireo zavatra roa ireo no feno ny fameno a dia manana olombanina tsika. Fa za nge gagy e, olona manao kravaty tsara za tsy manao hoe mesemisel zany a, ianao fatako tsara misehitry fanabeazana ny olom-pirenena amin'ny alalan'ny hainao manjery zay mbola hidirako. Fa manao kravaty tsara, tondra katikatika tsara, vo tsy lavitra satria za moa rehefa fotoana misy fotoana mandeha mivoaka dia manao sport kely ohatra zany, fa najanon'le ramose zay no automobiliny za mahita vehivavy, za zany vehivavy tsy namenatra azy izy ange pipi ao sisin-dalany, mialatsinona za mahitsihitsy fiteny zay ny azahoany rehetra azy raha hoan'ny sofiny tsy mety dia ilako tsiny. Fa tena mipipi atsisin-dalana, voafaritra ve zany fa ny lehilahy dia mahazo mipipipi foana nefa olona madio tsara? Dia voafaritra ve fa ny olona maloto koa na ny olona manao mini maloto zay misy pompy mandehandeha be dehibe any tsy misasa afaka anaonao foana? Mbola ohatra faharoa hitako ihany koa dia hoe mihinan-kanina le olona, ary efa zavatra mampalahelo be anazy zany a ao anaty ny voiture na ny automobile, maninona lay voiture anao tsy ararakao le fako hinananao? Fa maninona no arinao eny velany? Voalohany mampianadratsy ny zanakao anaonao foana ianao, faharoa manalabaraka ny tenanao ianao, maninona le rina? Iza ny andrasana na amafaniny? Zay nge manaiky fa mijanony kominina e, isan'andro ny PDS mitady efitra natsakana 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 fitsika mihitsy ny adala atsika vahoaka mihitsy ny adala. Atao etsika, atao eroko lana farany izy olo leo aika ka any le fijeriko zavatra aloha. Ny isan'andro zay mpanabe mitady efitra manitsiriky izy ety an-tsekoly amin'ny anjara fanabeazanay fa ny fiarahamonina manimba azy, ny antorazy manimba azy, maninona asombana ilay inona ty lay fanabeazana zay tokony a amolavola ankizy akadalo. Ya, amaraparana antsika azy resaka hainao manjery tsika asa tokoa moa zany hoe efa rehiko ihany efa tsy haiko tamin'ny
ianao ny vahiny farany teto amin'ny radioantsiva nilaza tamin'izay volana maromaro lasa zay a hoe anangana hainao manjery televisionna ny TV moa aby izay raha tsy diso a ny TV ny TV aiza ho aiza le mikasika an'le izy amin'izao fotoana izao sa raha ny tiako raha ny satroko raha ny mamiko dia efa nysokatra izy satria fantako fa mila n'izany Madagasikara mila n'izany Madagasikara satria tsika mianada zao teo a dia nahita ny fanabiazana tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ary ny fanabiazana tsy hijanona teo amin'ny paster tsy hijanona trany amin'ny sekoly tsy hijanona teo amin'ny ray aman-dreny tsy hijanona teo amin'ny manodidina fa mila mahita ny mason'ny olona ary zay ny natonga ana dia atao hoe lafo de lafo ange mese michel ny manangana télévision e fa ny rako mihitsy hoa manery ary mikoriana mpanao politika dia efa teneniko foana fa tia nony a ary ao anatin'ny rano politika mandrakzay mandrakzay fa ny a dia ao anatin'ny rako ary tsy mampatory a amin'ny ora amin'ny andro dia atsapako reraka mihitsy ary ahitako hoe tena trovana ny mitadiny ho avy ny zanak'olombelona ny zaza malagasy indrindraindrindra hoe ahoana ny didy manandraikitra ary zany manery a hoe tsy mianona fotsiny eto amin'ny ekôly leptinia fa nanangana ny ONG ami a ao andeha anao a zay mba vita farany vita eny amin'ny ekôly publika rehetra sy azo apina eny a fa raha misoka ny tele ny TV dia hitombo kokoa ny zavatra mety ho vita ny ekôly leptinia sa dia efa manana eritrera miroso makany amina fakanany fony olona anao politika raha matoa flota le general sa ohatrany hoe somary mampimekely a zay hatramin'ny fahazazako a dia efa nanana fijeritsy miova ndray aman-dreniko ny nanamafian'izay hoe ary za koa moa nahita e ny ankizy rehetra dia tsy isetsy ny tantaka vatokely any lalao vatokely tamin'ny fahazazana anisan'izany ko za zao ary nitanjoko hatrany a dia efa nanana an'izay ary voatanako hatramin'ny farany dimy amby roapolo taona zay nananako any ekôlina leptinia dimy amby roapolo taona nanaovako asa sosialy a dimy amby roapolo taona no ny katsahako hoe inona mba vitako atao amin'ity fireneko ity dimy amby roapolo taona mbola tsy niditra toko politika na tamin'iza na tamin'iza na tamin'iza ka ngamba tsy antsony tsy antsony satria efa ohatra somary nisy nandokondoko kely an'izay ihany mantsy tamin'ny fotoana andro hoe teo ny amiralilatsiraka ny olona nge mahay miteny foana e mahay miteny foana ary zay ny zavatra mampalela to Madagasikara ary zay nidirako amin'le snobe teo l'ekôle petini ny olona rehefa misy gasika miezaka anao zavatra miady mba hampandroso an'la fireneny a dia ny spécialité an'ny malagasy dia ny mamorona tantara ary zay dia tena tsy azoko lavina ary mihino fa ekeny rehetra fa ainy ny mamorona tantara ary ty tena mampalaina amin'ilay malagasy ange tsy mahita tory izy amin'ny alina tsy mbô za zao raha tsy mahita tory dia mikatsaka hoe ahoana no avy ny zaza malagasy tena manao ny heriko manontolo mihitsy tsy mikatsakatsaka hoana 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 fa misy olona tsy mahita tory na izy mieritreritra aiza izy nisambola rahapitso zany hoe kamo izy asa fa toka izy dia mieritreritra hoe aiza nisambotra zay ny anankiray na izy tsy mahita tory dia mamorona tantara eo izy ahoana ary ny nananany vola any ny eritrerny zany hoe le etapina andehananao avany ambany a tsy hitany fefanao mipoitra dia ozy izy hoe zao dia eo izy dia mamorona sao de mbo hianina ary dia sao de mbo hianina ary dia rahapitso izy a teny hoe mihona amin'olona anakiray izy dia miresaka kizao ono zay le efa mirolana tantara za nge dia gage misy olona miteny a anao koa ny anina anao koa ny anina za moa tsy te andanga hoe anay de oza zay eritreritrao tatarao tateraao zany hoe izy zany lesaiko manao zay tia nyteneniny eritreriny isorana ianao raha mato raha mahafaly so saoby mampionina afloa tale general ny sekoly leptini ianao moa no anisan'ny namorona zany sekoly zany ny vahiny teto amin'ny radio antsiva dia mankasitraka anao raha mato flota le generaly mankasitraka ny radio antsiva ary mbola manaiky foana raha ao amin'ny sehatra
ny fampianarana ao misehatra ny vehivavy zay mbola tsy nidikantsika moa andisan'ny manavanana koa ny tena ao misehatra ny fanabiazana dia vonina amaly ny fanasana fa tsy ao misehatra ny politika saotra tompoko ia dia akasitrahantsika rehetra niaraka taminay ary tompoko lasi tombo vavy mankasitraka ny teknisianna isika dia mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka ho amin'ny manaraka indray